Nitsahatra kosa ny fitokonan'ireo mpampianatra Fram avy amin'ny ambaratonga fototra eto Analamanga. Efa niravona ny olan'izy ireo tamin'ny fandoavana ny tambin-karama, raha ny fanazavana. Ny fiandohan'io herinandro io kosa no fantatra fa handray ny mpampianatra Fram eo anivon'ny kolejy sy ny lycée tompon'andraikitra ka hamaha ny olan'izy ireo indray. Ny subvention ny mpampianatra Fram zay ny primaire mizara roa mantsy le izy. Raha ny primaire zany zao dia alohan'ny UNICEF, ny manomboka amin'ny janvier, septembre, octobre, novembre, décembre, dia efa nisy ny fampiresahana mivantana tamin'ny tompon'andraikitra ny UNICEF zay natao omaly. Dia amin'ity herinandro vaovao io misy fandoavana ny subvention, fa izy io moa zany tsy miara mahazo ny mpampianatra Fram le primaire, fa mandeha par Cisco zany avy dia any amin'ny banque privée amin'ny tsirairay avy izy aminazy. Dia mikasika amin'ny CEG sy lycée indray mbola miankina dinika iarahana amin'ny DREN manomboka amin'ny alatsinainy, satria compte de dépôt ny DREN mihitsy mikatona, dia misy aloha fampiresahana miaraka amin'ireo DREN reo amana ny subvention zay. Ny toy ny hetsika aloha mikasika ny efa nezanay, satria ny zavatra notadiavinay dia zahoana an'le subvention, dia ny toy izay moa mandeha mongolo latabatra fijerevana ny fahatsarany ny fari-piainan'le mpampianatra. Resaka ambony latabatra zany atao anohizana an'izay zavatra.